Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra, handraisantsika hafatra tsara koa amin'ny alalan'izany Tenin'Andriamanitra izany. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy, Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alakamisy 24 Oktobra 2024, Imanjinantsika hatrany ny lohahevitra hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Isaorana anie Jehovah Andriamanitra, Andriamanitry ny Israely. Izy irery ihany no manao fahagagana. Ary isaorana mandrakizay anie ny anarany malaza. Ary aoka ny tany rehetra ho heniky ny voninahiny. Amen dia Amen. Jehovah ô, toroy ny lalany didianao aho, dia hotandremako hatramin'ny farany izany, ampandehano amin'ny lalany didianao aho, f'izany no sitrako. Jehovah ô, toroy ny lalany didianao aho, dia hotandremako hatramin'ny farany izany, ampandehano amin'ny lalany didianao aho, f'izany no sitrako. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin'ny foko rehetra, hitandrina azy amin'ny foko. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao, fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Jehovah ô, ny didinao no tandremako, aza avelanao hivily lalana aho, toroy hatrany ny didinao, fa hitandrina azy, fa sitraky ny foko izany. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin ny foko rehetra, hitandrina azy amin ny foko. Omeo fahalalana aho mba hitandrina ny lalana. Eny hitandrina azy amin ny foko rehetra, hitandrina azy amin ny foko. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mahatoky Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay manoloana izany fitiavanao izany, ary mivavaka aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany, dia mangataka ny famindram-ponao izahay. Mamindrafo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy ny Fananao Masina izahay. Hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao ary havaozanay indrindra koa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Epistily ho an'ny Hebreo. Hebreo toko faha-6, andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa aoka hilaozantsika ny abidim-pianarana ny amin'i Kristy, fa aoka handroso ho amin'ny tanteraka isika, ka tsy hanao fanorenana indray, dia fibebahana hahafahana amin'ny asa maty sy finoana an'Andriamanitra, ary fampianarana ny amin'ny fisasana maro sy ny fametrahan-tanana ary ny fitsanganan'ny maty sy ny fitsarana mandrakizay. Ary izany no ataontsika raha avelan'Andriamanitra. Fa izay efa nohazavaina indray mandeha sady efa. nananatra ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny Fanahy Masina, ary efa nananatra ny teny tsaran'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana ho avy, nefa mihemotra, dia tsy azo havaozina indray ho amin'ny fibebahana, satria manombo ny Zanak'Andriamanitra indray amin'ny hazo fijaliana, ka manao azy ho fahamenarana. Fa izay tany mifoka ny ranonorana milatsaka aminy matetika ka maniry hanana tsara ho an'ny olona iasana azy, dia mahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa izay maniry tsilo sy songosongo kosa dia lavina sady akaikin'ny ozona, ary ny fiafarany dia hodorana. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy, ilay tia anao, ilay Mpamonjy anao. Mofonay navakiana tamintsika teo ry havana ka henontsika, dia ny Epistily ho an'ny Hebreo, toko fahenina, andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Anankiray amin'ny antsoina hoe Epistily katolika, izany hoe natao ho an'ny rehetra fa tsy ho an'ny olona voatsonga manokana, ity Epistily ho an'ny Hebreo ity. Mitaona antsika àry ny Soratra Masina eto hahatakarantsika fa tokony handroso ho amin'ny lalina isika. Mitaona antsika àry ny Soratra Masina eto, ry havana, hahatakatra fa tokony handroso amin'ny lalina isika. Tokony handroso amin'ny lalina isika. Hoy ny andininy voalohany, Koa aoka hilaozantsika ny abidim-pianarany amin'i Kristy, fa aoka hiroso samy tanteraka isika, hoy ny Soratra Masina. Tian'ny mpanoratra hazava amintsika fa tsy tokony hijanona ho zaza omena ronono hatrany amin'ny fanarahan-dia an'i Kristy isika, ka tsy hitombo fa hianina fotsiny amin'izao, fa tokony handroso ho afaka mitsako kitoza kosa. Raha lazaina amin'ny teny hafa dia izao, raha oharina amin'ny fanaovan-trano, dia tsy tokony hijanona amin'ny fototra fotsiny fa hampiakatra ny rindrina, ny rihana, hametahana varavarana sy ny tafo dia handoko. Tsy miverin-dalana manota intsony isika. Izany koa ry havana ny hevitra faharoa lehibe eto. Tsy miverin-dalana manota intsony isika. Voalaza amin'ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina izany. Fa izay nohazavaina indray mandeha nefa mihemotra dia tsy azo havaozina indray ho amin'ny fibebahana satria nanombo ho zanak'Andriamanitra indray tamin'ny hazo fijaliana ka nanao azy ho fahamenarana. Mampieritreritra ry havana ireo andininy ireto fa mampita antsika mihitsy hoe ny fiverenana indray amin'ny fahotana kosa efa mahalala izao fa tsy mety izany dia mahavery antsika ary mampahatahotra aza satria tsy ny olona tsy mahalala akory no voaresaka eto fa olona efa nandray an'i Jesoa Kristy dia miroso amin'ny lalana kanefa mitakemotra. Mavesatra dia mavesatra mihitsy ny hoe Nanombo indray ny Zanak'Andriamanitra amin'ny hazo fijaliana. Tsarovy izany ry havana, fa isaky ny manota ianao, indrindra moa efa fantatrao fa ratsy nefa ikirizana, dia mamantsika an'i Jesoa Kristy, ary toa mamerina Azy ampahoriana indray. Saino izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa tokony handroso amin'ny lalina izahay ary tsy tokony hiverin-dalana manota intsony. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao sy havaozinao isan'andro, ekenao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hitoetra sy hitoerana amin'izany, hamonjy sy hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitraninareo marary izay mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanareo marefo zokiolona sy sahirana ihany koa. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria avy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina ho tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka Malagasy. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampianatra anay ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ho masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao, Ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay, Tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. I Jehovah hampiaro anao, Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. I Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.